Tap Tap Send, envoyez plus, dépensez moins. Manahoana daholo nareo? Tonga soa ato amin'ny podcast nay Mitsam. Za moa zany Yasina moa zany ny anarako amin'ny kara-panondro a, sady miaraka amin'ny Ratiana. Tiana moa zany amin'ny kara-panondron'ny lasa. Tiana, ie, Tiana, Ratiana. Ratiana mihitsy, ok. Tian'ny olona zany ialahy, zay moa zany natao hoe atao hoe Tiana. Ia, zay aloha le tiako tenenina angambany de hoe raha tsy tianao an de tsy raha tiana fa raha tianao de raha tiana. Ah, ok. Milay mihitsy zany. Podcast ity zany araka mahazatra tohanan'ny TapTapSend a, izay application fandefasana vola à Madagasikara avy ety ivelany a. Afaka raisika amin'ny MVola, afaka raisika amin'ny Orange Money, Telma Money sy ny sisa. Tsisy frais d'envoi no sady raha ohatra ka fandefasana voalohany afaka mahazo 5 euros ianao zany raha ohatra ka mampiasa an'ilay code promo milay be, soratana tsara majuscule mitambatra daholo milay be, fandefasana voalohany zany mahazo 5 euros. Milay be zany a, sady milay be koa zany ty podcast ty de hita n'aiza n'aiza no ahitanao podcast, zany hoe amin'ny Apple Podcast, Google Podcast, YouTube, Facebook, misy daholo a, de tonga soa nareo rehetra, nareo rehetra. Marina mihitsy zany, tonga soa nareo rehetra, nareo rehetra. Mety mihitsy zany, tonga de doublena e, am'zay mba hamafisina hoe nareo rehetra mihitsy zany no tratra soa. Ny vahintsika androany zany Kevin Deris, raha tsy hainareo zany olona zany, olona avo lenta amin'ny resaka hoe ity izy teo réalisation de film, notamment zany ao anatin'ny fanaovana film gasy izy am'izao fotoana zao. Donc jereo tsara fa mahaliana be zany ty resaky ty, da raisintsika zany na vahiny vahintsika e. Ndao e. Bon, mba tonga soa zany Kevin e, tonga soa, merci beaucoup tamin'ny nanaiky invitation, mba faly be zany mahita anao. Ya, merci nagnasa Hasina sy Tiana. Ia. Zao zany. Zao zany Sûr mihitsy. resadresaka eto antsika. Marina zany. Afaka mba asianao présentation kely ve hoe izy anao, inona le asanao, mety hoe inona le pejy ahafahan'le olona mahita anao ohatra hoe amin'ny réseaux sociaux? D'accord. Kevin Deris, réalisateur sady entrepreneur. 28 ans za amizao, de misehatra anatina resaka monde l'audiovisuel zany. Zay ny izy, de après ny page-ko zany Kevin Deris Director, de après DL Visual sy DL Studio. Reo zany no neny compagnie, fa page-ko perso zany Kevin Deris Director. Ok. Le compagnie zany ianao zany le tompony sa hoe ianao zany miasa ao? Les deux. Les deux, ok. Mety. Sady, ya, sady mitondra an'le mitantana an'le izy no agnatin'le izy. Ya, marina zany. Marina, tsy maintsy ohatr'izay ange de toute façon rehefa anao mitondra an'le izy, eny e, misy le hoe miala tanteraka de mijery avy lavitra fotsiny, fa matetika tsy maintsy sady mikitika ihany. Oui. Raha vao artistique zany le izy de satria le cœur le métier koa zavatra artistique be, fa tsy hoe tonga de formule atao, hoe tonga de fa atao amina ordinateur de formule de tonga de lasa raha, fa tsy maintsy miditra ihany, tsy maintsy miditra ihany anatin'le izy. Ia, marina mihitsy zany, sady mety tsy hoe problème fa mety olana kely indraindray zay hoe ny olona zay ataontsika hoe efa tafita be amin'ny resaka art ataony a, na ino io, resaka film na dessin même na zavatra hafa, tsy de possible loatra na ataoko hoe sarotra be zany le hoe iny olona iny miala tanteraka amin'izy, satria izy mihitsy no mamorona an'le art, de iny art iny zany no itiavan'ny olona azy a, de raha vao miala zay olona zay de lasa ohatrany hoe miova indray zany le art am'izay fotoana zay. De azoko tsara hoe tsy maintsy eo foana zany ianao am'le zavatra atao. De rehefa eo zany ianao justement am Sady io koa no tegna, sady Ah, io koa no vas-y, tegna pardon. mi-passionné agnatin'le izy e. Sady io koa mi-passionné agnatin'le izy hoe raha mi-entreprendre tout court foana zany, c'est pas trop passionnant raha ho anahy manokana zany. Je veux pas être hoe tonga de casquette entrepreneur fa le mi-créer zavatra koa zany tiako agnatin'le izy e. Iny no nahatonga anahy no de toute façon zany commencer en tant qu'artiste vao entrepreneur, fa tsy entrepreneur vao hoe artiste. Marina mihitsy zany. Marina mihitsy zany, resaka fitiavana an'le zavatra atao koa zany. Mihitsy. De zavatra hitako vao tsy ela, betsaka ny zavatra hitako tamin'ny pejinao, le projet ataonao sy ny sisa. Fa zavatra hitako vao haingana kely zany, le tsika zany tsy hoe resaka politika fa juste le asa nataonao zany, le resaka vidéo any Andry Rajoelina. Ianao zany no réalisateur tamin'iny. Hitako koa le misy vidéo hoe ianao no miresaka aminazy zany hoe tsy hoe manome baiko fa mba hoe manazava hoe tokony manao ohatry zao na manao ohatry zao. Afaka mba hazavainao kely hoe ahoana le expérience nanaovana an'izay vidéo zay? Nahafinaritra ve? Ya, mahafinaritra ka miara-miasa aminazy aloha mahafinaritra satria izy à l'écoute, tandrinanao tsara zany izy rehefa hoe misy zavatra proposenao, de mihaino anao izy e, fantany hoe anao no amy toeranao zany apetraka tsara am'le toerana maha réalisateur anao zany anao agnatin'le izy, de zay no maha intéressant be miara-miasa aminazy. De après l'expérience izy aloha zany somary challenge ihany satria izy tsy manana fotoagna be. De donc zany anao mila tegna extrêmement précis anao am'le zavatra ataonao, hoe raha ohatra ka misy tournage ataontsika ny amina toerana raiky, de mila efa bien précis tsara zany hoe masoandro, am'le masoandro eto zany no filmer anazy am'izao, de zao ny zavatra ataony, de zao zao, de raha vao tonga zany izy tatatatata, de tonga de mety tonga de efa maka hélico izy de efa lasa koa, de tegna hoe mila professionnalisme be zany agnatin'le izy, de mila fantanao hoe ino raha ataonao, de zay mila précis na l'équipe jiaby, de fa le izy challenge be, de raha tsy manana expérience zany hitako hoe sarotra le izy, fa hoe rehefa efa expérimenté de ça va, mety tsara. De en gros zay le raha atao agnatin'le raha. Mahafinaritra e. Marina mihitsy zany e. Marina mihitsy satria manao une fois ianao, mety hoe misy zavatra tsy ampy kely na ohatrany hoe nisy rahona tonga tampoka ohatra, de tsy de mety tsara luminosité, de tsy maintsy averina fahandroany, de nefa le fotoana mandeha ihany, de le olona koa matotra be manao an'le izy hoe tsy afaka tonga de hoe mandany toute la journée manao an'le izy, de eo ianao sy maintsy mandamina zay rehetra zay ao an-tsaina. Misy fotoana hoe tonga de hoe stressé be ianao sa efa zatra an'izay zavatra zay? Efa zatra, fa tamin'ny voalohany foana za somary nisy stress kely satria le karaha hoe niany zay nivory tamin'ny bureau-ny a, de tonga de rapide zany tokony efa hanao préparation, donc zany a mbola anao mivory vao mahafantatra hoe inona le zavatra ho atao, donc zany a le harivan'iny zany anao fa efa mila mi-s'inspirer sahady a, de rapitson'iny anao fa efa tokony préparer, donc zany raha tsy manana expérience hoe hitako hoe c'est pas possible, satria anao zany rehefa magnano genre an'asa ohatran'ny hoe tsy hoe hanana fotoagna hoe ho azo un mois anao hi-travailler an'le asa, fa 2 jours zany, de anatin'ny 2 jours ahoana ahafahanao mahavita an'le izy? Ao misy contrainte ny repérage, ao misy le resaka mise en scène mihitsy, ao ny lumière sy ny raha jiaby io zany mila tsy maintsy mila dinihina, de nefa ao koa ny hoe rendu, ahoana ny résultat final, de tsy maintsy mila. Tamin'ny voalohany izy nisy stressant kely ihany, fa après fa zatra, de fa maro koa ny expérience hita tagnatin'le asa, de fa mandeha Marina mandeha ho zany. azy. Marina mihitsy zany io eny e, mitovy amin'ny zavatra rehetra rehefa misy traikefa, fa izy io zany fahitako anazy a, tsy hoe tsy hisy le zavatra hoe stressant intsony, fa efa hainao hoe ho avy le zavatra tsy ampozina, de amin'iny ianao ohatrany hoe azo atao hoe efa voaomana zany, efa vonona zany ianao hoe handamina an'le zavatra rehefa tonga ao izy ianao hoe efa zatra, efa misy traikefa maro a. Tsika moa zany efa tonga de niresaka zavatra vao teo, fa justement zany ho an'ny olona zay mety tsy naharaka tantaranao ohatra, afaka azavainao kely hoe ohatrany ahoana nanombohanao zay asanao zay, hoe taiza ho aiza, de. Ahoana le tantara le fahombiazana zany e? Ia. Za zany tagnatina famille fifanarana vidéo aloha satria papako no fanarany vidéo talohako. De papabeko no mpihira Oza Jérôme mihira amy Kaiamba, olona star tamin'ny androny zany. De zareo zany efa tagnatin'le monde, de za mbola kely zany de efa hoentin-jareo hoe: "Ah, andao tsika andeha hagnano tournage clip ny papabe sy ny tariny", de efa hitako foagna zany hoe misy tournage, misy tournage, misy tournage. De après nazerany zany mandihy agnatin'le clip mbola zazakely. De après za nahazo cadeau zay tamin'ny zoko satria za manana zoky viavy zay, de namiany cadeau caméra kely zay za tamin'izany. De igny no niandohan'le izy amizay hoe nagnano film niaraka tamina namagna zany tamy quartier hoe magnano film de filmena, de après vita igny de nipasy tamina simba caméra igny, de tsisy caméra intsony nefa mbola tia hanohy. De après nanomboka nitsiry hoe: "Bon, andao tsika hanokatra compagnie kely zay tamin'izany niaraka tamin'ny namako hoe Cassidy zay", izy amizao koa magnano resaka clip. De nanokatra zay hoe C413 zay, hoe Cassidy Kevin le K de 13 zany hoe 13 ans za tamin'izany, 13 ans. De tamin'io zany zay nanomboka louer caméra tamin'olona satria nagnano clip zay tamin'izany angambany 50 000 ariary, 50 000 ariary fagnanaovana clip tamin'izany, de 10 000 ariary location na 10 000 ariary location le caméra. Ah, mora be kay. Zay koa mba hanao clip raha ohatra zany e. De 10 000 ariary mbola tamin'izany mbola caméra cassette fa mbola tsisy le amizao hoe carte na disque dur regny. De teo mandeha posiposy, mandeha magnano tournage, de karahan'zay nandohany. De après tsy nijanona mihitsy zany jusqu'à ce que nahazo expérience na tiagna le raha, de jusqu'à ce que hoe tegna hoe ni-investir bebe kokoa amizay tagnatin'le izy hoe alô agrandissevana amizay le entreprise, satria le DL Visual amizao zany efa ni-existe fa mbola papako no nitondra ananjy izy no fa zay zany nanangana le hoe C413. De après moa rehefa tsy entreprise formelle aby zany fa juste hoe atao logo fotsiny, de après zay vao nitsofoka tamin'ny DL amizay rehefa naventiventy aty afara zany, de nakarina amizay le entreprise mba hoe mba amy level ambonimbony kokoa. Karahan'izay zany no début-ny. Tsara be, tantara miakatra tsikelikely zany e. Zay. De ozy ianao hoe le quartier nisy anao hoe fa taiza anao no lehibe raha tsy madiso? Ah ia, za zany avy a Tamatavy aloha, de aiza moa izy ty e, Ambolomadiniky Tamatavy, tao zany za no naventy. Ok. Tao nitombo. Tao zany naventy. Ia. Tsara zany. De nisy fotoana hoe nivezivezy ve anao, hoe tsy haiko, nisy fotoana nianatra tany andafy ve, nisy fotoana, sa tonga de hoe Tamatavy foana zany hatramin'ny mbola kely? Tonga de Tamatavy foagnany za tamy mbola kely, tsy nivezivezy nandeha tandafy zany. De toute façon zay tsy hoe famille manam-bola be zany fa normal, de tsy hohanana moyen tamin'izany, tsy hohanana moyen koa hoe andeha hivezivezy andafy fa karaha le normal. Fa efa taty afara efa hoe nanana compagnie maventy zay vao hoe mandeha andafy sy ny tariny, fa de toute façon koa tsy pour but nandeha nianatra andehanana tandafy fa hoe misy asa atao, de karahan'izay fa tsy nianatra tandafy. Fa par contre papako no nandeha niasa satria izy niasa tamin'ny bateau de croisière taloha, de izy no nandeha andafy zany, de izy no nividy boky, de le boky noentiny no novakiko, de iny zany no nianarako. De na tamin'izany aho français amina boky amizany fa efa avancé be, za mbola 13 ans, mbola tsy azoko le terme technique sy le raha tenenin'le boky, de mbola magnantso an'i tantine za amizany hoe: "Azavao aminahy aty fa tsy azoko, fa avancé be le izy." De tsy sakana zany le tsy fahaizanao an'le raha, raha ohatra ka tegna tianao le raha e, tsy sakana le tsy fi-comprendre-avanao à 100% le zavatra nosoratan'le boky. De karahan'zany, de izy mi-expliquer aminahy, de za magnatanteraka amin'ny ordinateur tamin'izany de. De karahan'zany, fa hoe nianatra tamina boky zany no tegna nianatra tamina boky, de après empirique be zany le izy, tonga de naka caméra de nifilmfilmena ty, de hita teo hoe tsy nety n'inona nety, de après natao karahan'zany, de expérience zany tegna nitondra an'le izy koa. De ozy izy ianao anatin'ny fianakavianao, ny papanao zany efa ohatran'ny hoe nampiseho lalana anao am'le resaka tournage sy ny sisa. Izy ve mety fantatry ny mpijery ny anarany sa Non, tsy Non. Tsy mbola ho amoaka produit, satria izy zany zao no nifantatra kokoa tamina resaka hoe scénariste, resaka écriture na scénario zany, de ho amoaka produit izy amizao. D'ailleurs izy le manoratra le film, le Mazavana, le film ho atao tournage, le mifampiresahantsika sy Hasina igny. De amizay angambany zay vao hoe raha magnano formation izy, fa hoe mbola tsy namoaka hoe produit karaha rehefa ataoko zany hoe mamoaka produit hitan'ny be sy ny maro e. Fa amizay, satria nany cinéma no tegna vocation, de nianatra foana zany izy pendant ces 20 ans, fa plus de 20 ans nianatra resaka écriture foana, de zao zany izy vao hamoaka an'le œuvre amizay. Ok, tsara be zany io mihitsy le saika anontaniako manaraka, satria tsika moa zany efa nisy fotoana fampiresaka kely momba ny film zay eo am-panaovana zay nareo zany eo am-panaovana azy. Afaka mba eny e, mety tsy voatery hanome spoiler ianao, fa raha ohatra ka fa afaka nazava kely hoe ina le film, ina le tantara, oviana izy no hivoaka, zay ve mba afaka anao mpilalao anatiny a, sy ny sisa. Ia. Tegna mety mihitsy ka, satria misy mila vazaha maro agnatin'ny film. Mety tsara zay gne vazaha tsara mihitsy e. Ia, ka zay mihitsy moka. Le film zany a, histoire mazava anazy io, histoire vraie. Histoire vraie, de film normalement zany izy io, satria amizao mbola phase d'écriture. Normalement zany tournage tokony amin'ny taogna ho avy 2024 io vao hanomboka. Na les préparations ary, donc zany mety 2025 na 2026 agny angamba le film vao hivoaka. De après le izy zany film histoire an'i Madagasikara, de le raha tsapako zany a, za manokana za te hamoaka tantaran'ny gasy ho an'ny gasy sy ho an'izao tontolo izao. Mba hisian'le fierté nationale zany, satria matetika za mi-comparer foagna hoa ny histoire mitovy comptabilité agnatin'ny entreprise, hoe comptabilité zany a, tsy afaka maka décision am'le finance entreprise anao raha ohatra ka tsy fantanao ny historique nampiasavanao an'le vola, hoe tami'ty mois ty karakory nampiasaivana an'le vola. Donc histoire karahan'zany koa, raha tsy fantatsika hoe avy taiza ny andohantsika, de sarotra be amitsika maka décision am'le ho avy. De zay zany hitako dommage, Madagasikara mbola tsy de mahafantatra histoire ny gasy, tsy mbola fantan'ny gasy tsara le izy, ankoatran'ny hoe ampianarina, resahana, nefa le izy zany mbola vague be. De à travers ana cinéma zany no tiavako agnanaovana an'le izy, satria bon, iny koa zany domaine zay misy anay, de hi-véhiculer an'izay histoire zay zany, mba hoe mba fier zany hoe hay moa misy zavatra karahan'izao firenenantsika ty, de zay zany antony nahatonga hoe le Mazavana atao film. De d'ailleurs zay nandehananay tao en Afrique du Sud teo, nandeha nitrandraka an'le histoire le tany a, de amizao mbola mitrandraka le histoire aty, mbola ho andeha amy sud any amizao, mbola hiaka an'le retracena, satria efa vo retracé daholo le partie tao en Afrique du Sud, satria nisy liaison tagny zany le olona. De le aty zany zao aloha mbola trandrahana mafy, de rehefa bouclé tsara io, de tokony ho afaka manomboka amizay le raha jiaby après an'le script zany. Ok, de afaka hanome info kokoa ve ianao momba an'le tantara, satria io zany tantara marina le izy, momba ny histoire Madagasikara, fa afaka manome détail précis kokoa ve ianao hoe ahoana le tantara, sa mbola tsy azo avoaka zay? Oui, zay efa information efa zay? Azo avoaka, satria de toute façon le izy efa misy amy Wikipedia. Mazavana io zany olona tamy sud tany a. D'ailleurs zay zao mbola ho jerevanay hoe taiza taiza tamy sud marina exactement nisy ananjy. Satria izy fotsiny zany fantatro hoe olona tamin'ny sud a, de après izy nifitana zany izy de nalefa natao esclave. Olona manana potentialité tamin'ny tanàna zany izy hoe mety possible, matahotra zany le mpanjaka hoe mety possible afaka hiaka place-ko ty olona ty. De nifitana le ry de lasa nivadika esclave. Olona tokony ho lasa mpanjaka zany lasa andevo. Aza De io andevo, ya. Le raha psychologique an'io zany no travailler anatin'le izy, de izy lasa en fait zany, en gros zay le histoire. De nefa izy nagnano révolte, l'un des premiers révoltes d'esclaves dans le monde. De izy zany anisany hoe nampijanona ny le sambo mirimina tsy niasa intsony d'après ny izy no révolté. De mi-inspiré raha mandeha Cape Town zao nareo a, de mandeha amin'ny archive, de izy zao no anisany tegna hoe héros mihitsy ao, hoe anisany nisy zavatra noentina be zany e. De d'ailleurs mbola tsy hitako ny fahamarinany fa i Nelson Mandela karaha ni-s'inspiré taminanjy koa, karaha hoe l'un des héros le izy. De mbola magnano recherche an'izay zany zay amizao io, de fa izy zany olona inspirant be tagnatin'le izy hoe mba nisy zavatra niapportena izy tamin'ny hoe niady tamin'le esclavage zay, tamin'ny histoire ny esclavage dans le monde mihitsy. Ok, azoko tsara, mahafinaritra be zany e. Le izy io zany fanontaniana manitikitika ny saiko fotsiny zany. Za mieritreritra anareo manao an'le tantara io a, mahafinaritra be, tiako jerena mafy. Le izy ve zany, satria am'le izy tantara tena nisy tany aloha tany, de karazana hoe fiction historique marina ny tantara amin'ny ankapobeny, fa tsy maintsy misy détail amboarina, sa marina hatramin'ny antsipiriana daholo, sa manahoana izy io? Tsy maintsy misy adaptation cinématographique le izy, tsy maintsy asiana tsirotsirony kely, tsy maintsy asiana en fait le globalité de l'histoire zany a marina, fa tsy maintsy misy détail, mety hoe misy relation créenao entre ny sy mety misy personnage hafa créena, mety asiana amour kokoa angambany le izy. Le genre zany mila combinena e, fa tsy hoe mety hoe ataontsika hoe genre raika fotsiny, hoe resaka commerce zany, de mety hoe genre tsy haiko moa zany hoe mety ino zany genre an'izany, fa afaka combinena zany hoe resaka mety hoe film d'action le izy a, de après koa le izy film de point A mandeha amy point B zany, hoe ino moa mythe moa koa hoe raha vao le personnage mandeha amy point A, mivoyager agnatina point A mandeha amy point B, de mety hoe genre mythe le izy a, de mety genre action a, de après mahafaka combinena amin'ny amour ohatra, de mila mijery genre zany, de tsy maintsy misy amiamiana tsirony kely le izy amizay mba raha misy hoe crime koa, satria mety hoe misy famoniana olona tagnatiny tao, de mety hoe misy genre crime, de tsy maintsy miaraza. Zany lay tena mitaky fahaizana be zany. Ya, scénariste moa zany no tegna mahafantatra hoe micombiner genre sy ny tariny agnatin'le izy, hoe ty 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 toy ohatra zao hoe Titanic zao, raha ohatra hoe Titanic fotsiny a, Titanic zao mythe a, tsy mythe Titanic ya, satria izy mivoyager le sambo zany, de après nicombineny amina amour le izy, zareo misy Jack action a, mythe, de après misy amour, hoe Jack sy Rose miady, mifankatiady, misy guerre kely, nefa izy mythe koa, de mila combinena zany, satria zao Titanic tsisy an'i Jack sy Rose zao tagnatin'ny Titanic, tsy haiko aloha na tegna marina, fa tsisy an'le personnage reny tagnatin'le sambo, fa tsy maintsy namboarina na nampiana an'igny amizay izy mba matsiro, au lieu de hoe juste sambo nandeha de nidofotra tamina iceberg de nilentika. Marina mihitsy zany. Sady genre raika zany mety tsy ampy mahafaka mitondra long métrage raha ohatra hoe film de genre raika fotsiny, fa mila combinena le izy de amizay. Karaha Marina zay. mihitsy zany le izy. Saika nyteneniko mihitsy hoe tsy tokony asiana tantara-pitiavana koa le izy zay zany tena tian'ny olona e, na crime zay koa tenenao, crime koa zany tian'ny olona, mba hoe misy zavatra ohatrany hoe zavatra ino ty izy teo, zavatra ohatrany hoe tsy hoe tsy mety, fa zavatra ohatrany hoe tsy tokony hisy reny koa zany, ohatrany hoe crime na famonoan'olona na halatra na ohatran'ireny reny koa zany, ohatrany hoe mampite hijery. Fa za le asan'ny papanao zay izy, raha tsy diso za hoe izy no scénariste ao anatin'le izy, de izy no manamatra an'izany. Tsara be zany. Ya, maromaro zareo scénariste, fa izy zany l'idéal le izy. Fa misy olona maromaro miaraka manoratra aminanjy. Ya, tsara be zany. Dia j'imagine hoe à Madagascar le tournage sy ny production sy ny sisa e? Oui, à Madagascar, fa io mbola mety misy partie an'le film ho atao en Afrique du Sud. Fa majorité an'le film zany à Madagascar, dia ambony sambo, ambony rano. Ok, mahafinaritra zany, tsara be. Tsara be. Bon courage amin'iny film iny e, dia eny e, raha ohatra ka misy fotoana sendra mandalo à Mada zay na tiana, zay le fampiresantsika tena zay mazoto e. Tsy hoe mahay zay fa tsy haiko raha tiana, fa za aloha za manokana tsy hoe mahay fa mahaliana anahy zany le izy, ohatran'ny hoe tiako zany hoe hanao partie amin'ny film gasy na partie kely fotsiny ihany, fa mahafinaritra zany, hitako hoe mahafinaritra be le hoe misy cinéma malagasy koa le izy zany, tena vao mainka tsara be koa hoe tantara malagasy le izy, tena ohatran'ny hoe tsy hoe ohatrany fa tena mahafinaritra be zany. Za aloha Anao mahafantatra tantaranao e, tsy mitovy zany. Za aloha mahay be e, hoy izy Hasina hoe asa raha tiana raha mahay, aleo teneniko ny marina, tsoriko ny marina fa za aloha mahay be. Ay. Mahay be. Ya, tsara zany. Tonga hoentina avy any États-Unis raha tiana hilalao anatin'ilay film zany e, amin'ny l'année prochaine. Norme be zany. Ya. Atao amin'ny teny frantsay moa zany le film sa amin'ny teny inona? Teny gasy ka. Teny gasy le izy, fa après zareo miresaka izy zay karaha teny anglais, de misy partie teny anglais. Gardeko mihitsy zany, tiako zany gardena na le dialecte le avy amin'ny sud mihitsy zany, tegna hoe gardena amizay authentique tsara. Fa après mazava ho azy le film tsy maintsy misy version française, misy version anglaise, satria le izy rehefa alefa à l'international tsy maintsy misy an'izay version misy doublure zay, fa le original, version originale zany teny gasy mihitsy. Ah, tsara be zany. Tsara be. Sady sarotra be raha vao hoe le acteur joué forcé andeha teny français nefa tsy teniny le izy, de sahirana izy anatin'le izy. Marina mihitsy zany. Marina mihitsy. Ary le resaka fitadiavana acteur gasy justement zay mahay an'izay dialecte zay raha avy any sud, tsy haiko raha vezive sa tsy haiko teny tandroy na ohatr'izany. Sarotra ve ny mahita acteur zay ataontsika hoe tsy hoe avo lenta hoe hanina fa mba hoe mahay tsara zay aussi zany avy amin'ny toerana, satria kelikely Madagascar par rapport amin'izao tontolo izao vao maika kelikely raha ohatra ka hoe atsimo fotsiny a, de hoe sarotra ve zany le mahita acteur sa maromaro ihany le acteur gasy mahay tsara? Misy ihany, maro ihany zareo a manana potentialité, fa mila temps de préparation le izy zany, hoe avant le film izy mety efa tokony efa tsofoka anatin'le personnage-ny amam-bolana maromaro mihitsy, de amizay vitany mamoaka an'le izy. Zay mihitsy zany ny ezahana, satria amizao zany a ny combat mbola atao Madagasikara le hametraka l'écosystème ny resaka cinéma, satria mbola fragile be audiovisuel en général mihitsy zany a, mbola somary tsisy le izy, de zay koa mahatonga an'le hoe le acteur sarotra hita, satria bon, le raha tsy velomana aty de tsisy olona hagnano an'le izy. Fa zay zany no ezahana am'ty hoe mba hoe mba tegna hoe atao agnatin'le confortabilité le olona, hoe bon, rehefa magnano an'ity projet ty de tsy magnano asa hafa izy, de ezahana mahavelogna anazy anatin'le pendant ny projet zany le rémunération agnatin'le izy, amizay koa mba ahafahana mahazo zavatra de qualité. De zay zany no fa misy le izy, mbola tsy tonga amizay phase-na casting be zany amizao, satria vu que mbola mandeha le écriture, fa rehefa tonga le fotoagnany za sûr hoe ho hisy foana le, satria zay efa nagnano version courte an'le izy, de efa hitako hoe misy potentialité be gasy mahay, fa juste hoe rehefa tonga le fotoagna hitako akeo hoe ahoana le izy, fa za sûr fa misy tsara mihitsy. Ia, marina zany. Raha sendra misy olona mijery an'ity épisode ty ka acteur de hilalao am'izany film zany, de aza misalasala micontact ny Kevin mba ho hita ao zany eny, fa tsy tout de suite araka ny teneninao fa mety amin'ny 2024 vao hohanina, fa mahafinaritra zany. Ankoatran'izay projet zay, ozy ianao hoe eny, satria ozy ianao hoe entrepreneur mo matetika dikan'izany de manao zavatra maro en même temps, mba misy projet hafa ve ataonao am'izao fotoana zao zay tianao resana na afaka resana, ohatra zay mety mahaliana ny olona? Zay amizao zany agnatin'ny fananganana studio. Studio efa nisy ihany zay teo a, efa nisy studio natsangana, fa am'izao zany proof of concept zany tegna nananganana le studio take, jerevana hoe ohatrany ahoana le eritreritra rehefa tegna hoe effectivement hoe atsangana le izy, atao sur pied. De efa nahitana expérience be, efa maro no zavatra tsapa tagnatin'le izy a. De am'izao zany agnatin'ny phase amizay, bon, mbola projet 2024 koa le izy, hoe tokony agny zany izy vao hitsangana, fa anangana an'izay de amizay mba mivoatra zany le niveau na qualité misy à Madagascar après en terme na décor sy ny maîtrise les lumières sy ny tariny. De io zany zao ny projet ho andeha afaka atsoatso koa, de ezahana mba ho vita le plus vite possible le izy, de amizay fa afaka amizay le film mba efa tournena. Misy partie le ambony sambo mety tonga de tourné agnatina studio foagna le izy pour maîtrise, de le sasany extérieur moa zany filmena extérieur am'le authenticité an'le toerana sy ny tariny. De zay Maro zany mihitsy. no en gros ny projet am'izao no en cours. Le côté entrepreneuriat ndray zany zay le côté sady mitambatra amin'ny artistique le izy, fa entrepreneuriat koa satria resaka investissement. Ia, marina mihitsy zany, fanamboarana Hollywood à Madagasikara zany. Zay. Atao an-Tamatave Zay moa le zany le Hollywood sa atao an-Tanà? Mba ezahana misy aby partout, fa pour le moment aloha zany mbola Tanà le agnalovana construction, satria aketo daholo ny centre le asa jiaby aloha am'izao, fa rehefa mivelatra tsara izy avy eo, tsy maintsy ho hisy any isaka faritany jiaby. Mahafinaritra be zany, tena tsara mihitsy zany. Ilaina mihitsy zay zavatra zay, satria na de eny e, ilaina koa le scène hoe authentique ozy ianao, hoe tsy maintsy film ivelany a amin'le tena toerana, amin'le tena tanàna sy ny sisa, fa betsaka ny scène hoe ataontsika hoe qualité kokoa zany amin'le rendu a rehefa atao anatin'ny studio, hoe misy daholo le fitaovana, misy daholo le resaka lumière sy ny sisa. Eo koa zany le ino ty izy teo, le resaka orana sy ino ty izy teo, le temps zany à Madagasikara tsy hay mihitsy, hoe mety hoe am'izao miposaka tsara masoandro, de dans 10 minutes milatsaka tanteraka ny orana. De amin'iny koa amin'le studio iny koa zany mba avantage hoe tsy contrôler ny météo zany, fa mba hoe libre. Tsara be zany e, mahafinaritra be. Sady ny expérience-ko zao ny tourner en studio a plus satria anao a en tant que, satria za directeur photo koa, de nampa intelligent kokoa anahy zany ny tourner en studio, satria manomboka avy amin'ny noir anao zany, hoe rehefa anatina studio de manomboka miainga avy amin'ny maizina zany anao a, no mi-éclairer, mi-éclairer, mi-éclairer jusqu'à le rendu final tianao am'le sary. Fa anao raha vao mi-tourne extérieur a, hafa mihitsy koa le principe an'le izy, hoe manomboka misy hazavana anao a, no mety mi-supprimer ato, bloquena le hazavana ato, asiana sy ny tariny, de hafa mihitsy zany le approche rehefa mi-tourne extérieur, mi-tourne en studio. De zavatra zay zany complet tsara rehefa za mi-tourne en studio teo iny zany, satria taloha zany a mi-tourne extérieur, extérieur, extérieur foagna, de tsy ampy an'izay expérience mi-tourne en studio, hoe mi-commencer par zay noir zay. Fa mi-tourne en studio de lasa le maîtrise la lumière zany lasa anagnanao kokoa sy vao hainao tsara kokoa amizay zany le izy, satria magnano an'le izy anao e. De Marina hatramina resaka décor, hoe l'avantage zany ohatra zao hoe magnano chambre atsika, de agnatin'le mise en scène mety hoe misy porte avy à droite, de misy fenêtre avy à gauche. De raha vao amy vrai lieu zany regny sarotra be hoe tonga de hita exact anao hoe porte avy à droite de fenêtre avy à gauche. Fa raha vao studio le izy, de bon, vu que le décor créenao, de ataonao araka an'izay imagination-nao zay. Donc le imagination-nao no réaliseny raha vao mi-tourne en studio zany. Fa problème am'le décor réel ndraiky hoe io zavatra efa existant, de mi-s'adapte am'le zavatra existant anao. De zay zany approche roa tsy mitovy le izy, de samby tsisy hoe tsisy ty ratsy na ty tsara, fa miankina am'le hoe le raha atao foagna zany le izy, de aleo manana ny roa e amizay manana choix tsara. Tena zany mihitsy, zany mihitsy le izy, ohatrany hoe zavatra anankiroa samy hafa mihitsy zany le eo anatin'ny studio. sy ny any ivelany, satria hozy ianao hoe resaka lumière sy ny maizina zany na de ohatrany hoe zavatra kely izy rehefa tenena ohatr'izay, fa tena zavatra be mihitsy zay rehefa ao anatin'ny tournage sy ny montage aussi zany, important be zany ny luminosité. Zay mihitsy, zay mihitsy. Raha ohatra ka tsy mahadiso anao, mety hametraka fanontaniana momba anao, satria bon, itsika moa zany efa niresaka fiainana, hoe asa, passion anao sy ny sisa. Raha ohatra ka eny e, raha tsy mahadiso fa teneninao raha ohatra ka tsy mety, momba ny fianakavianao, hozy ianao hoe manana zoky vavy, firy mpiray tampo zany nareo, raha tsy mahadiso? Ndraso tonga de lasaiko hoe jeudi zokinay farany ngeza, de après misy Sanders, de après za, de zay vao Miguel, Idriss, Myriam, enina zany zay. De Enina. Ya, de presque anankiroa amin'io foagna zany no tsy agnatin'le monde, fa sisan'izay agnatin'le monde audiovisuel daholo. Ok, lasa nanaraka kely an'le papanao sy ny dadabenareo zany le majorité. Ya. Ok, tsara zany. Izy koa mety miara-miasa aminao ve indraindray am'le ohatra hoe le film gasy io ve miara-miasa, sa tsy matetika miara-miasa nareo? Tonga de agnatina compagnie raika zay ka, agnatin'ny JL. Ay. De de efa misy poste, de karahan'zany fa hoe ty magnano resaka finishing poste, de za mitantagna le izy sy le magnano mise en scène, de après misy le zandrinay raika zao magnano editing kokoa izy agnatina montage, de karahan'zany. Ok, miara-miasa tsara mihitsy zany. Miara-miasa. Mampisy pro Sady raha tsy possible tsy asa vitan'olo raika zany le izy e. Tegna hoe mila tête maro, fa na de ho hainao le izy, fa anao tsy ho hanana fotoagna hagnano an'le izy jiaby koa, satria mety tsy ho rentable l'entreprise nao raha ohatra ka anao sady hagnano tournage, après zay vao hagnano dérushage, zay vao mbola hagnano dailies, zay vao mbola hagnano couleur, zay vao mbola hagnano Tsy tsy possible. efficace zany le izy, tsy possible. Mety agnatin'ny 2 mois anao, 3 mois vao vita projet raika, raha hoe tegna tiana atao tsara zany le izy, raha ohatra ka anao raika foa manano, nefa izy hiasa juste 3 mois asa raika foagna, tsy ho rentable, surtout raha Madagascar. Ya, marina mihitsy zany. De le resaka miara-miasa amin'ny fianakaviana tianao ve, sa mety misy fotoana hoe, satria za moa zany taloha niara-niasa kely tamin'ny papako sy ny zokinay moa zay moa zany lehilahy daholo, de tsy de misy drame loatra zany tao anatin'ny soa ihany, tsy de nisy drame loatra, fa misy fotoana ve hoe tena tsy hoe miady be, fa hoe misy tension anatin'le projet, sa efa zatra koa nareo de mba milamina majoritairement? Le izy tamin'ny voalohany somary sarosarotra. Le mahasarotra an'le izy le hitanao le agnavahana tsara hoe eto fianakaviana, de eto c'est professionnel. Tamin'ny voalohany zany le izy somary sarosarotra, hoe ahoana moa zany anarana an'izany, ohatra zao hoe scénariste papanao, de est-ce que mpiara-miasa aminao ve sa papanao anatin'le izy? De Azoko misy an'izay tsara. raha zay tamin'ny voalohany, fa après rehefa expérience koa e, fiainana zany tegna hoe zay expérience zay foana le izy, de rehefa mandroso anao anatin'izay, de fantanao ihany hoe bon, vita tsara ihany magnavaka anazy, de milamina tsara. Tamin'ny voalohany koa le izy lasa ahoana moa zany, misy hoe vu que hoe olona mifankafantatra tsara zany, de mety ndraiky mety misy négligence anatin'le asa atao, hoe ah, ty ny zandriko, ah, ty ny zokiko, fa tsy magnino, de lasa ataonao lasa ndraindraiky misy manque de professionnalisme zay. Fa après le izy rehefa ampy expérience tsara le olona, de lasa hoe fa mipetraka tsara amizay zany le raha jiaby. Fa izy ndraiky koa ny avantage-ny le hoe tonga de mifampicomprendre tsara le olona zany anatin'le izy, de zay ndraiky ny avantage-ny anatin'le izy, hoe tonga de olona efa niara-niaina taminao, de fantanao hoe ahoana ny ty fomba fisainan'ity olona ty, de ahoana ty olona ty, de ahoana ty olona ty zany, de lasa matetika lasa valeur mitovy zany le izy e, de tsy de Marina mihitsy zany, marina mihitsy zany. De ianao ve zany, fanontaniana somary tsy de misy fandraisana am'le teo, ianao izy ianao hoe avy any Tamatavy, de mbola mivezivezy mankany amin'ny Tamatave ve ianao? Tsy de misy fotoana. Tsy de Za misy zao fotoana. tsy haiko efa ho 3 ans angamba zay za mbola tsy afaka Tamatave intsony. Tsy de manana fotoagna mihitsy ny tegna marina. Fa rehefa raha ohatra ka mba ino ma raha mba vita autoroute ny Tamatave Tanà, de mba mety mivaivy amizay angamba. Ie, zay aloha e, zay aloha, satria tena lava be, mandreraka be rapide. rehefa ratsy lalana. Ya. Fa ino izy mba rapide, tsy haiko 2h30 na tsy haiko, de mba rapide zany mandeha tomobile akeo. Marina De raha mihitsy. ohatra ny hoe manao vacances kely, ohatra ny hoe misy repos, congé, tsy miasa, de makaiza? Za zany amizao a, hatramizay nanombohako hoe nagnano vidéo zay a, tsy ary tegna mbola hoe nagnano vacances. Tsy ary tegna hoe nagnano vacances, satria za zany tegna hoe tsy fixé objectif mihitsy hoe avant les 30 ans ko zany a, tokony mba tratrako aloha ny raha jiaby zay napetrakako. De tegna focus après ny 30 ans miakatra agny zany za zay vao tegna hoe hiprofiter kely amy fiaignana amizay, fa hatramizay zany za tegna hoe focus, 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 focus agnatin'le izy. Fotoagna nanaovako vacances angamba mety hoe mandeha miasa ihany a, de mety hoe miasa akagny, de mety hoe maka jour de plus fotsiny za hoe tsy haiko, mandeha Anosy Be, mety misy raha atao akany a, de au lieu de tokony hody za après une semaine, de mijanona za une semaine miprofiter kely, fa tsy ary hoe tegna programmako mihitsy am'ty za tsy asa fa andeha. Mbola tsy ary nagnano an'izany zany za aloha hatreto, fa après 30 ans miakatra agny za zay de mety Manao ohatran'ny Amerikana zany fa tsy manao ohatran'ny Européen. Zay zany zavatra hitako anankiray zany, Amerikana eny e, ao anatin'le lalàna ho an'ny mpiasa koa zay, fa ny Amerikana zany vitsy kely matetika ny jour de congé, de manjary ohatrany hoe tsy de eny e, mandeha ihany fa tsy afaka mandeha vacances betsaka zany. Fa aty Europe zany, aty France zany, au moins betsaka ny jour de congé zany, manana 30 jours ianao minimum zany par an. De lasa ohatrany hoe mandeha za moa zany aty mandeha matetika, rehefa mandeha vacances matetika zany e, manao ohatran'ny Amerikana zany ny anao, ohatrany hoe vao 30 ans zany mandeha milamina daholo le orinasa sy ny sisa, zay vao mba hoe maka repos kely. Fa ianao am'izao firy taona? 28. Ah. 28. Mbola misy 2 ans zany, mbola misy 2 ans, mbola ho ela kely. Misy 2 ans, mbola misy 2 ans, fa au moins ndray zany a, ny objectif fixeko tamin'ny za mbola vao nanomboka zany fa tratrako daholo, de nampiko kely le izy satria mbola tsy tonga le 30 ans, de nitako kely amizay l'objectif hoe aloha ty tratrako jusqu'à am'ty za. Fa tratrako daholo le tamin'ny raha, de aloha zany tonga de tegna hoe maraha e, sady le izy koa passionnant. Za zany a, raha vao tsy miasa za de s'ennuyer za, raha vao na za raha ohatra ka hoe mandeha regny, mandeha amina plage sy ny tariny, de fa miaraka amin'ny ordinateur, de aketo fa adino ndraiky ny tokony hoe andeha ho andro, fa lasa mianatra na magnano raha karahan'zany. Ya, marina mihitsy. Ohatran'ny fahaizana mihitsy zany le hoe maka aina. Raha tsy zatra ianao zany maka aina, de tonga zany le fotoana fakana aina, de ohatran'ny hoe eo anao, de ohatran'ny hoe tsy satisfaisant zany le izy, satria mieritreritra an'le asa, mieritreritra an'le any, nefa tokony eo ianao zany maka aina fotsiny a, fa raha tsy zatra, de na za koa hatramin'izao manao an'izay indraindray rehefa tonga any amin'ny plage sy ny sisa, tsy maintsy je me rappelle moi-même zany, ohatrany hoe ao an-tsaiko miteny hoe maka aina lesy fa une semaine fotsiny ity, de miverina miasa indray ianao, fa aza mba miasa anao, sarotra kely iny. Ya, oui, azoko mihitsy, tapako le izy, de karahan'zany zany ny karahan'zay zany ny nataoko e, fa za amizao zany te développer kokoa an'le ny tanjonako am'le compagnie zany zao no hagnano offshore, de hoe zay zany antony mahatonga hoe miezaka manenjika qualité ambony zany amizay mahafaka mivarotra le service ivelany. De après miezaka hoe i-maîtriser an'le domaine jiaby agnatin'le izy zany, le tout ce qui est entertainment jiaby zany, divertissement, ohatra zao hoe na am'le studio mahafaka, ohatra zao rehefa vita film Mahasavanà, de le sambo natao décor igny mahafaka lasa musée, mahafaka jerevan'olona hoe ty ny raha jiaby tam'le raha, lasa karaha hoe Disneyland e, lasa mivadika karahan'zany, de misy compagnie ohatra hoe spécial magnano color grading fotsiny. Misy compagnie mety hoe juste magnano resaka VFX ohatra hoe effet visuel, magnano zavatra manodidina ny jiaby zay zany no tanjona à terme agnatin'le izy. Fa mbola mafy be, mbola mafy be le hanangana raha jiaby zany fa mbola mametraka système, de mbola de après koa mbola mety ho hisy école tsy maintsy former olona, satria zay zany problème aty, vitsy kely loatra le olona mahavoafehy an'le asa, de mila atao maromaro zany le, satria raha vao misy marché mitobaka be zany de vitsy loatra le olona, de tsy maintsy misy formation koa, de mivoaka le olona, de lasa miodikodina eo amizay izy. Après misy mamoaka an'le olona, de misy magnano an'le asa, de miodikodina eo après. Marina zany, marina mihitsy zany. Tsara be daholo zany, tanjona lehibe daholo ozy ianao hoe mbola mafy fa tsy maintsy tonga tsikelikely zany e, tsy vita tonga de hoe rapitso na afaka anaova mino za fa tsy maintsy tanteraka daholo zany. Oui, zay no iadivana mafy be, tsy hagnanaovana vacances. Ie, marina mihitsy zany. Ok, sûr lesy fa mamerina mamerimpisorona aminao aloha zany sady amarahantsika an'ilay podcast zany a no misy fanontaniana anankitelo a zay apetraka amin'ny vahiny rehetra. Atomboko zany le fanontaniana voalohany a, fanontaniana tsotra kely: ianao ve tia mihinam-bary? De raha ohatra ka ie ny valiny a, de inona ny laoka tena tianao indrindra? Tsy de tena tia mihinam-bary loatra zaho. Oh ndray, sûr ve ianao fa te hiteny an'izany ao alohan'ny public malagasy? Tena lasa misy haters be dia be eo a. Tsy de tegna ino moa zany, tsy de tegna mihinam-bary za fa juste mi-grignoter foagna no tegna ataoko matetika, satria variana miasa zany za, de matetika mety tonga de ino moa zany e, tonga de na tonga de commande pizza agny, de tonga kely de zay, na hoe kebab kely, de raha karahan'zany foagna zany ny anahy. No le ary amerikana mihitsy zany ianao e, lasa ohatran'ny hoe mihinana fast food fotsiny a, fast food, satria tsisy fotoana ozy izy a. Ay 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 ay. Tongava lesy aty mivahiny aty aminay e. Fa après tiako vary fa tsy de tegna mihinana an'le izy matetika zany. Ia, ok, eny e, satria noho le asa sy le fotoana, le vary aloha zany mitaky fotoana manao an'izy, de le mihinana an'le izy koa zany mila maka toerana tsara. Tsy afaka tonga de ampane ohatran'ny pizza sady miasa anao no mihinana pizza ohatr'izao. Azoko tsara lesy. I Kevin angamba fa olona fahatelo gasy fahatelo efa niteny an'izany angamba, raha anatiny huit angamba no miteny hoe tsy de tia mihinam-bary loatra. Zany. Tsy hoe tsy tia fa tsy mihinana matetika. Mahagaga. Vitsy kely. Ie, de ny fanontaniana faharoa zany a manaraka an'izay a de zao: Kevin ve mba tia hira malagasy? De iza no anisan'ny mpihira malagasy tianao ohatra? Ouf, za tsy hira gasy ka. D'ailleurs ary zany no tegna iadivako mba hamoaka ny vokatra gasy ivelany. De bon, tsy de tegna hoe za zany tsy de tegna hoe olona le hitanareo le magnaraka mpihira. Fa rehefa maregny hira foagna za de tiako maro be mpihira tiako, ohatra zao Papa Beko zao tiako hirany, Oza Jérôme, Lôla zao, Samoela, presque Shine, Denise, Eljo, tiako. De za koa zany tsy de hoe misy hoe genre hoe tsy maintsy genre somary urbain na karahan'zany, fa na hira le taloha regny ary vao mainka tegna tiako be, hira Velon'Androy, hira gasigasy le hitanareo tonga de salegy, wawa. Rehefa mélodie-ny zany tiako de efa mety foagna le raha. Ndraindraiky afaka ino misy ty, ohatra hoe Mage 4 zao misy hirany tiako be koa, Ambondrona, jiaby tegna zareo jiaby zany e, tiako daholo, misy hiran-jareo tsy maintsy tiako foagna zany. Inona ny zava-misy na resaka kolontsaina io zany a, na resaka ninina any Madagasikara tsara tsoahan'ny firenen-kafa, azon'ny firenen-kafa tsoahana na nininona zany e? Ny zavatra hitako hoe Madagasikara tsara alain'ny firenen-kafa. Dia ny olona aty zany tsy dia tegna hoe, ahoana moa zany teniko ananjy e? Efa zatra mijaly angambany fa tsy maka lagy be amina zavatra, amina zay mihetsika raha raika zany de efa vinitra na zavatra karahan'izany, fa hoe tranquille tsara foana. Efa zatra raha ohatra ka hoe raisiko exemple, ataoko exemple angamba izy fa tsy de tegna hoe ino moa zany teny malaza ananjy, fa rehefa magnano tournage zao zay, satria za niara-niasa tamina vazaha, de zay zao rehefa magnano tournage de mety hoe simba ohatra zao hoe rail, ohatra hoe tsy mety le rail mikonjokonjo, de efa hoe bon, tsy magnino zany fa aleo tonga de efa pasentsika zavatra hafa na hoe mahita solution tsika amin'io e. Fa raha vao le sasany zao no hitako, le olona niara-niasa taminahy, de tonga de efa dramatique, zavatra mahafaka tsy ho dramatizena zany de mivadika dramatique foagna amin'ny vahiny sasany zay hitako. De zay zavatra tsy haiko angamba tellement fa efa zatra hoe carré be raha jiaby, anagnana daholo zavatra jiaby, de raha vao tsisy zany de efa mi-se plaindre tonga de efa marary. De nefa zay zavatra zay Madagasikara hitako mbola présent tsara hoe bon, atsika raha amin'io a zao zao a zao zao, de zay zavatra zay zany no hitako hoe tsara sotomina Madagasikara ihany. De après le raha aminay amy sisiny le Antananarivo tsy de haiko loatra aketo, tsy de tegna hoe miresaka, fa amy sisiny zao tonga de ouvert be koa raha vao miresaka amin'olona, na de olona tsy mifankafantatra aminao de tonga de mitraotra, de tonga de miresaka, de tonga de facile be. Ny olona anglophone hitako karahan'izany koa hoe facile be, fa francophone somary hitako tsy de miresaka amin'olona raha tsy olona mifankafantatra aminazy. De zay koa angamba raika zavatra hitako hoe tsara sotomina zay. Marina mihitsy zany, marina mihitsy, mahafinaritra be sady d'accord be za amin'ny zavatra rehetra teneninao. Tsy maka ela zany e, tsy maka lagy be amin'ny zavatra rehefa kelikely a mo koa eo koa. Marina zany le hoe misokatra zany le olona rehefa miresaka, mety hoe an-tanà satria bao be olona be ohatra ny amin'ny Paris any e, tsy de tena hoe misy fotoana loatra ohatra, fa amin'ny ankapobeny Madagasikara zany de misokatra hoe miresaka olona tsotra zany, olona misokatra, mahafinaritra be. Ok Kevin e, tena mamerim-pisaorana indray a tamin'ny fanekena hanao podcast miaraka aminay Mitsam. Mahafinaritra be le mahita olona karazana karaha zay manao karazana zavatra hafa maro samy hafa mihitsy, hoe directeur, mpilalao film, président république angamba mbola tsy nivahiny niaraka taminay, fa indray andro any angambany. Fa mahafinaritra be, merci beaucoup taminao zany zara ny traikefanao. Ia, anareo isaorana koa mba na ny invité taketo e, mba nipartager raha karaha an'io koa tsy ampy surtout Madagasikara. Ohatra zao karaha États-Unis monko tellement maro loatra olona mi-inspiré olona, de maro be koa olona mivoaka, ohatra misy Steve Jobs, maro be olona mi-inspiré an'le américain mihitsy zany na dans le monde entier, de misy fitaratra. Fa Madagasikara zany vitsy loatra le olona tokony hoe fitaratra satria tellement izy mbola kely, de zay zavatra zay zany hoe tsara be raha ataonareo mba hitan'olona hoe ah, misy olo manao an'izao, misy olo manao an'izao, de mba misy lalana zany le olona après hoe ah, za koa mba te hagnano karaha an'ry ihany, karaha an'ry ihany, de mba Marina mba zany. Lasa boom miakatra le izy. Marina mihitsy zany, sûr mihitsy. Tap Tap Send. Envoyez plus, dépensez moins.